Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Kalanoro modelina. Tantara nosoratan'i Adamainty. Mpilalao ny tantara. Falimanana. Faly. Sylvia Randrianatoandro. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Soa Faniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Kalanoro moderina. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro voalohany. Fa maninona hoa za tsy mba afaka mandehandeha ohatran'ireny olon-drehetra ireny ry papa a? Fa ahoana e? Aiza ve dia miaraka aminao foana vao afaka mivoaka, nefa mba te handehandeha irery. Fitia a! Efa impiry moa izany zavatra izany no nazavaiko taminao e? Dia mbola tsy azonao foana fa dia hatramin'izao dia mbola izany foana? Eny e, efa mazava amiko anie e! Fa za mba te hiaina an-kahalalahana ohatran'ireny olon-drehetra ireny. Aiza ve dia ato an-trano ato foana an! Tena aleo be aho marina e! Ka naleo aza ianao afaka hanao inona moa tsika e? Za koa aza ange mba malahelo anao zanako e! Nefa tsy afa-manoatra aho. Na izao e! Aleo hiresaka amin'izy mianadahy zandrinao aho. Dia alefa any ivelany any amin'izy ireo ianao rehefa vita ny fianaran'i Mendrika. Sa ahoana ny hevitrao? Mety aminao ve? Tsia! Za ve ry papa tsy mbola ho ela be a! Ny fianaran'i Mendrika aza mbola misy roa taona vao vita. Sady tsapako fa i Dera sy Mendrika iangaran'i papa nefa zay samy zanako ao ihany. Ee, tsy misy an'izany fa mitovy nareo telo mianadahy amiko. Ianao aza ange tena iangarako aminareo zanako e! Sady ianao tena tiako aminareo an! Hum! Aza mandainga eo re ry papa a! Sady raha tena tian'i papa za maninona no tsy avelanao mba mandehandeha mivoaka any? Ny anao zany efa zavatra hafa mihitsy. Zay fa andeha hiasa aloha aho fa dia ireo efa atoko ambony latabatra ireo ny sakafonao. Mazotoa zanako a! Eny ary e! Misaotra dia mazotoa koa papa. Oazay, fa inona ary ity atao teny ity ry baba a? Tokony manary anie nareo izao e! Ssss! Mitady homenareo ny samy variana fotsiny anie izay izany e! Ka nareo ohatran'ny tena voan'ny be danaka zany ka! Aiza ny bandy no tsy hanararaotra? Tsabo izao ny sipa a! Kii! Nidofotra le aza tssss! Ah, nareo izao ry tsonga a! Ah, milamina anao lisy, lamina tsara. Apetraho fa maty ity, maty galatra, maty galatra. Fa maty aho? Sao dia mba mibombina ary nareo izany? Aiza ve dia nareo foana no mamono? Hita hoa ko, ohatran'ny tsy milamina mihitsy a! Na dia vita n'inona aza ve rangahy? Tour impiry izay tsy mbola namono mihitsy ny bandy na dia indray mandeha aza. Hita hoa! Ary sao dia mba manao ody gasy ary ity e? Tsy misy ody gasy! Aiza ny vola malakilaky? Ina ty? Mbola sasantsantsona aleo. Aoka rangahy zay e! Aleo rahampitso indray. Ah lelisy! Tsy hanao tsony lesy? Humm tena aleo rapito araka le tenin'i baba ndray ka. Ah lapito lapito zany atao tsara be e Adaladala mitady hanambaka tsy no malagasy Tsy ny akelimaso jerena fa ny fetsifetsena. Ahoana, mety sa tsy mety ny fiteniko? Tena leo be mihitsy rangaha mampianatra anao e. Manina? Efa hoe R le izy nefa ny anao ovainao L indray ny R. Ka salotra be mihitsy. Tsy mety mihitsy. Tairo aloha avereno indray ry io, avereno ry. Avelina? Eny hoa, avereno hoa. Inona avelona? Ili! Ili! Lety, efa hoe iry hoa fa tsy zany ili ili zany. Mba olona inona re ty ry lanitro a? Ah, tena tsy haiko baba, tsy haiko. Fa angaha tsy misy fika hafa an? Fika inona e, an? Tsy misy fikafika hafa izany. Ah, hein. Aleo rangamba zao no andeha atao ry Tsonga e. An! Misy teny vitsivitsy ireto an, tsy azonao tenenina na lazaina. Anao tsy azoko tianao tenena baba a! Manina tsy azoko tenena? Ka tsy mety aminao le miteny azy e, sao anao dia miteniteny foana eny imason'olona eny. Ah! Sao miteny latsy? Zay mihitsy. Ka zao, Ah! reto avy re teny tsy azonao tenenina ka henoy tsara an. Mihaino aho, inona zany? Mihaino ve ianao e? Teneno! Ay, reto ary le izy. Tsy azonao atao no miteny hoe sainam-pirenena. Dia tsy azonao atao koa ny miteny hoe irery. Dia tsy mbola azonao atao koa ny miteny hoe jorery. Mazava? Ah, mazava tsara. Dia izay ihany sa mbola misy hafa baba? Izay rangahy aloha fa amin'ny manaraka indray e. Sady andao amin'izay hatory fa ohatran'ny mbola maika andeha maraina koa nge tsika e. Ah, matoly tsara baba, matoly tsara. Tafandriamandry ny fiteny le sinoa tsisy saina ity fa tsy izany e. Matory tsara. Matoly aho matoly matoly ahoana? Matory tsara! Zay! Eny papa, matoly tsara. C'est maintenant le plus dur. Après, ça ira mieux. Humm! Tena miangatra ilay fiainana ka! Fa dia naninona ary aho no ohatran'izao e? Miaina ihany aho fa tsy mba miaina ohatran'ny olon-drehetra. Na ny fisiako ato amin'ity trano ity aza misy tsy mahalala akory. Izy mianadahy zandriko ihany no fantatry ny olona hoe zanak'i papa sy maman. Ny fianarana moa dia papa sy maman ihany no nampianatra tato an-trano. Rehefa maty indray maman dia tsy mba misy namana misangana miresadresaka amiko intsony. Raha tsy hoe miandry an'i papa avy miasa. Nefa rehefa reraky ny asa izy dia zara raha miresaka na misangy amiko fa hoe reraka. Mandra-pahoviana aza no hiainako an'izao e? Hum. Aleo aloha handeha hijery zavatra hohanina fa noana aho izany ka. Viva 98.8. Aty e! Aty ô! Alefa alefa mora amin'izay e! Alefa alefa amin'ny 5000 ariary amin'izay e! Eo le 5000 ô! Aona roa le amin'ny madama teo? Latsaka ny vidiny Ty amereno deba! Tena efa merim-bola anao teo madama e! Aona? Alainao ve ty e? Ohatrinona? Mandroso Ô deba! Mety ho alina ve hono ty pataloha miantona ty e? Latsaka ny vidiny kiraro. Ah, tsy mety Tsongy, tsy mety lohalina iny papa. Lefa tsy vidy mijanona Aly Neny Neny ahoana Neny Ah ela ela be Neny Efa tsy vidy sa tsy vidy mandeha nefa tsy Ty vidy kiraro dimy ry Tsonga. Aiza vola Ah, ty, iny. Ah mahay mivarotra Lisy Lisy mba ividano sigala kely za azafady Baba malakilaky mivalotsa fa ina manana Aza manao mampiakatra tambavy Tsongy tsy tiako. Eny Deba! Ô Deba! Io kitapo rony dia mba ampidinina kely hono vidin'ny kiraro fa haka maro izy e! Ah kilala fa mola be tsy milataka tsony. Zay ihany vidiny, tsy valotsalika ty fanelena, ndana mividy any ambadika lafa tsy sahy, lafa tsy mahita mivelona keto any ko ihany eto misy pli mola. Tena mahay vava rangah zany rasinoa. Ah, ireto ilay sigara ah. Saontsa lisy, aiza famelom-bola lisy? Oe, ireto fa adinoko e! Tena karapilo koa izany Rasinoa a! Za izao nihevitra hoe tsy tadidiny iny famerim-bola iny kay tadidiny. Misaotra madama, malalaka a! Tena nahafinaritra be ilay izy teo ry papa a! Tena faly be mihitsy aho. Izany? Ka na izaho koa aza anakako. Fa tsara aloha rehefa nahafinaritra anao e. Fa hono ary fitia? Ahoana izay? Sao mba tokony efa hanapahana amin'izay hoa io volonao io e. Tapahana? Eny oa! Aa, tsy tapahako izany io ko! Aleo izy lava be eo fa tsy maninona. Maman aza nisahirana ery nikarakara an'io tamin'ny fahavelony. Sady ataoko ho fahatsiarovana azy io dia tsy tapahako izany. Sady bedona io raha tapahana. Eny e! Fa na dia izany aza e! Jereo ange e! Efa tena lava be mihitsy ilay izy. Ianao aza saron'ilay izy mihitsy rehefa mijoro. Marina raha misy mahita an'io tena ho lazain'ny olona fa ireny kalanoro ireny mihitsy ianao. Aa, aza mba manao izay mampiomehy re ry papa a! Izany? Kalanoro ahoana koa? Tena hita fa marina izany anaka. Mba mijereva ange ianao fitaratra e! Humm. Aza dia mahita lazaina eo fa ndao hividy an'ilay zavatra noteneniko an'i papa teo tsika ka. Mody hodin'i papa mitapy eo fotsiny aho dia mitady tonga dia andeha hody. Aiza kosa e! Hitako. Tsy mody mipy izany aho. Ndao ary dia izay ihany vidiana a! Sao indray tonga any dia hoe iry koa iry koa. Alao mifanaraka tsara mihitsy aloha ka. Ka ahoana? Eny re ry papa a! Izay ihany. Ok ary, ndao. Fa lasa aiza indray tsongo teo ry baba? Dia tena tsy haiko aloha izay nalehany teo e. Na mety hoe lasa nandeha nisakafo angamba leriko. Kii, nefa anzara angaha zao maika le aza. Ary inona koa ary ty ohatran'ny mahalasam-borona be anareo ty e? Misy olana angaha? Tsy hoe misy olana fa mba lasalasa fotsiny ny saina amin'ity fiainana ity ry lisy a! Aza dia mampime afatsy. Mba oviana koa ity baba no miasa saina amin'ny fiainana izany? He, ka inona amin'ilay fiainana hono no mba mahalasalasa fisainana an'itony? Ka hitan'i lisy e! Lasa ho amin'ny fisainako hoe maninona no misy ny olona sahirana, dia maninona misy ny olona manankarena. Misy koa ny olona zao tsy ahoa tsy ahoana eo tonga dia lasa deba be tampoka izany. Indraindray aho mba te hanontany an'izy ireny hoe fa inona rangahy no nataonareo no lasa deba tampoka teo nareo e? Fa jereo vao nitohy fotsiny ange Rafanana e! Tena olona nitrongy voaomana ireny rehefa tampotampoka teo dia jereko. Hihi! Mbola hanome ihany aho ka. Inona izao mampime amin'izany ko? Humm. Zany ve lesy dia mahagaga an'lah. Mety niezaka ohatra izy, na nitsikian'ny vintana ohatra, na mety hoe nanapoaka, na koa mety nanao zavatra hafa mihitsy angamba e! Ka zavatra hafa inona koa ry lesy fa nareo koa zany. Aiza ny ahalalako an'izany fa si. Aleo amin'ny manaraka indray tohizana izany resaka izany. Mba teneno aloha Tsongo rehefa tonga eo hoe lasa lisy fa ianao ela be hoe. Ok ary e! Aleo fa kôziko lery rehefa tonga eo. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Kalan'olo modelina. Tantara nosoratan'i Adamainty. Novelomin'i. Faly manana. Faly. Sylvia Randrianatoandro. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Soa Faniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Kalanoro moderina. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.